Vraiment, merci à lui. J'ai oublié mon sac dans le train et il l'a pris et franchement, il y avait de l'argent, toutes mes pièces d'identité, tout. Je suis trop contente et soulagée. Merci à lui, un grand merci. Les gens honnêtes existent encore, heureusement. D'accord. Toi, tu es championnat de kickboxing parce que je C'est te ça. cherche sur C'est ton ça. Facebook. C'est ça. Waouh. Cette semaine, tu es ici? Je t'inviterai à manger, Inch'Allah. Top. Si t'es là. Comme Ok. tu veux, hein. Merci Comme tu veux, beaucoup. comme tu Merci, veux. mon frère. Comme tu Merci. veux. Je travaille ici, juste Ok. là-bas. Miarahaba antsika iaby. Ah, hiresaka kely androany a mahakasika ny vidéo niara zay nataoko niaraka amin'iny iny vehivavy tombon-daka eran-tany amy kickboxing io. Ho tsy mahay moa de izy iny a tombon-daka eran-tany amy kickboxing. Amy kickboxing efa 17, 17 izy tombon-daka eran-tany. Ah, zay izy iny ho an'izay de tsy maharaka fa maro ihany moa ny maharaka anazy eo a. Hanao vidéo kely aho mahakasika an'izy iny satria misy zavatra tiako resahana. Saika tsy hiresaka an'le izy foana za satria anisany efa niresahan'olona izy io a, de saika tsy hiresaka za fa voatery tsy maintsy miresaka za fa toroko ny tratra de hiresaka an'le izy za. Tsy inona zany fa le resaka accent. Accent zany tiako resahana eto a, indrindrindra ho atsika malagasy zany tiky vidéo ataoko tiky satria anisany naneso ny sasany amin'ny le comme tu veux sy ny comme tu veux, comme tu veux, comme tu veux an, satria anisan'ny zavatra noteneniny teo hoe comme tu veux an, de anisy naneso sasany corriger comme tu veux, voilà, oui, vous avez raison. Fa zao kosa, ny zavatra tiako ampifantarina atsika zany de zao. Ianareo, tsika malagasy any Madagasikara, de matetika anareo miteny anay gasy aty ivelany. Hoe miseho milay reo gasy, miseho ohatran'izao sy ohatran'izao reo, miseho malala zavatry e, ohatran'izao gasy any andafy eo reo. Non, ianareo any Madagasikara mihitsiny a, no miseho mahay sy miseho malala zavatra. Aty, no zahay mipetraka aty ivelany. Satria, indrindrandrindra, reny le olona mbola tsy nanitsaka aty reny mihitsiny a, ny tena miseho mahalala zavatra sy niainana atiky any Madagasikara. Resaka accent, ty resaky ty androany. Aty a, misy afrikana, raha tsika malala moa be da be ny étranger eto France. Misy afrikana, misy sinoa, misy karazan'olona rehetrarehetra. Reo karazan'olona rehetrarehetra reo de miara-miaina amy tanàna eto daholo. Fa ny afrikana rehefa miteny frantsay a, dia ny accent no ampiasany. De reny hitatsika migaradagaradaka regny. Tsy mbola naheno za reo samy afrikana ka nandeha nifampitsara, nandeha niomehy. Fa samy amy façon de parler-ny aby, amy accent-ny aby. Tsisy mampiasa accent-na français mihitsy fa accent. Ohatran'izany koa ny sinoa. Rehefa miteny frantsay a, accent no ampiasany. Sady miteny frantsay izy fa accent maha sinoa anazy no ampiasainy. Fa mbola tsy nahita za hoe sinoa ny samy sinoa mifampitsara ianao ty koa de manao accent-na sinoa. Maninona raha atao accent? Tsy mbola nisy zany ankoatran'ny étranger hafa ankoatran'izay. Fa maninona isika malagasy a no maneso ny namantsika manao accent maha maha malagasy atsika? Maninona no tsika malagasy no tia mifampitsara amin'olona mampiasa ny accent ama malagasy anazy? Zay foana ny teneniko, averiko foana hoa fa tsika tena voa mafy am'tiky. Tena voa mafy am'ty. Za manokana tena mirehareha aho amin'ny accent maha malagasy. Satria isaky ny misy olona mbola tsy maheno ana, sambany tonga ao am-piasana na reny le namanay, naman'ny patron-nay regny, de maheno ana miresaka, de manontany hoe c'est lui, c'est quel originaire? De miteny le patron-nay na le collègue-nay hoe ah, il est malgache. Ah, j'aime beaucoup son accent, hein. Tena zany zany matetiky miseho satria miavaky le accent. Iverenako le comme tu veux. Sy le comme tu veux, hein, niteneniko comme tu veux, hein. Matetika mampiasa an'izany za, ary accent malagasy foana nampiasako a, rehefa miteny a, frantsay a, aty anivon'ny fiaraha-monina aty a Frantsa na any am-piasana, vao maika moa any am-piasana. Fa maninona azon'ny olona rehetra nefa accent malagasy no ampiasako. De faharoa manaraka an'izay, anisan'ny nahagaga ny sasany le za miteny ah comme tu veux an, ah tsy isika malagasy irery no manao an'izany, betsaka ny vazaha frantsay mampiasa an'le an ao aorianan'ny resaka, surtout ny jeune. Mampiasa an'izany daholo. Zany zavatra tsy fantatrareo a, de tonga de avy nareo hitsara comme tu veux an, comme tu veux an. Oui, ohatran'ny miteny foana hoe ohatra hoe Toliara meilleur. Fa lazaintsika hoe Toliara meilleur. Ça, ça, ça c'est accent gasy, c'est, c'est normal. Fa miteny foana ilay phrase. Raha mampiasa, raha olona miteny ianao miteny frantsay ka raha tsy azon'olona le zavatra tiany teneninao a, miala lavitra an'le tokony ho mot a, de manontany le olona hoe inona zany zavatra teneninao zany, fa le olona mahazo an'le zavatra teneninao satria accent-nao ro mitondra an'le izy fa hainy le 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 mot avoakanao, ka zay sy zay a no tiako tenenina hoe tsika malagasy a de manana toe-tsaina ratsy miavaka foana eto ambony tany. Na ianareo io miseho malaza mahay teny vazaha miteny français io a, mitsaratsara olo io a, na ny accent eto a France de efa samy manana nenazy ny vazaha eto a France, hafa ny accent ny bordelais, hafa ny accent ny Marseille sy Toulouse reny, raha reny Marseille Toulouse reny zao raha ohatra hoe hividy mofo izy, je veux du pain, pain, Zany zany ny accent ndreo pain. Raha gasy zao ny tena an'izany hoe nomezanareo. Fa aty a, fa zay ny accent nampiasandreo. Ny marseillais sy ny any amin'ny partie Toulouse iny zao de pain, ze zavatra resahiny misy gnain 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 aby de tonga de hay hoe toulousien iny na hoe marseillais iny. Ohatran'izay. Fa isika gasy a de mitsara tia mitsara olona tia mamasoka olona amin'ny zavatra tsy misy dikany amin'ny tsy tenin-drazanao raha amiko manokana raha olona mandiso ny tenin-drazana malagasy a zay no mampalahelo ary mila renintsika fa maro a ny mandiso fomba fiteny malagasy a na miteny io na manoratra fa io tsisy resaka atsika malagasy fa ny olona Tsy mahay tsy man tsy mampiasa accent français sy tsy mahay manoratra teny français sy tsy mahay teny frantsay, iny ny itikitihintsika malagasy ho tsaraina. An razambenao nga ny frantsay? Maro ny mandiso teny gasy ary oharintsika fotsiny zao raha ao Antananarivo. Otsany, otsany, otrany, maro ny mahafangaro ny tsa sy ny tsa. Fa tsy tsisy miteny tsika malagasy nefa tsy sarotiny amin'ny tenintsika fa nen'olona agny ro mahasarotiny antsika mahagaga. Ka zaho zany tsy complexe velively na na misy ianareo niteny an'io comme comme TV tena je suis à l'aise ah non je suis à l'aise za accent malagasy foana ampiasako ary tsy possible tsy possible mihitsy ny tompoko a olona tsy mahay teny français ka ho chef ao anatin'ny entreprise anakiray raha aty France Ahoana moa ny fomba hitondrana ny asa ao am-piasana raha ohatra hoe tsy mahay teny français ny olona iray? Raha any any amin'ny manoeuvre ohatra na any amin'ny asa any dia efa za chef, ahoana no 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 ahafahako mi-gerer ny asa ao am-piasana raha ohatra hoe tsy misy tsy mahay teny français? Fa bon. Za tsy complexé mihitsiny ary tsy za tena à l'aise miteny comme averiko comme tu veux comme tu veux a comme tu veux a oui fa c'est c'est mon accent fa za zany ilany le olona le miseho mahay reo tena comme tu veux de ataon'zao mihitsy izy io comme tu veux de zay zany maha-fier andreo fa za miteny hoe comme tu veux a voilà na ny jeune aty manana ny langage-ny hafa koa jeune français aty Tra tra misy tra tra toi tu vois tu vois tu vois miteny toi aza izy tsy voateny le toi fa tra tra toi tu vas tra otran'izany c'est c'est accent ka samy manana ny accent ampiasany io fa ho anareo te vazaha ampiasao ny accent nareo teo vazaha fa zaho de mitazona ny accent-ko zo maha malagasy anakay reharehako maha malagasy ary mahaliana ny olona tiako ny vazaha aty ny accent ampiasako betsaka ny liana Ary j'aime beaucoup son accent, j'aime beaucoup son accent, isaky ny maheno anah miresaka zareo. Fa mbola tsy nisy ihany niteny hoe tsy azoko mihitsy ny zavatra tian'ny le zalahy io tenenina, tsisy tsisy mazava resakiny, fa azondreo mihitsy ny resaka fa le accent-ko mahafinaritra andreo. Voilà.